Lan fandroan tena ni vuni anten mira pirarina tsimba zaza ni fula fula ndalan, fana voza nan feza ndalana momba ni arina kibuntani tu Madagascar. Iti fula fula ndalana iti, izay ntundandolu ulna fantina, reifan andal tena mnizriu, ari zao nakatoava ni sulumbavamba waka izao. Ranjavanis teni tsimba zaza, na fampana ni adift, nuru andin sasa nufendolu ulna, mifanipa kamle nufula vula ndro sulumbavamba waka. Ratsumana kizana nefa iret faran, te ivieni nem lapamaitso nuskeli indrai ni rara. Nafana ny adivitra ary niditra tamin'ny fiatoana mihitsy aloha ny fivoriana. Gaga ny retireto io voloa lazainy zanana efa hoe tsy atokisana ny commune zany fa aloha hijanona ny trésor dia ny trésor no mizara hatramin'izay mo volan'ny trésor zay nalaina tao atsy karaha masifoko tany ny volan'ny subvention zay avany rehetra sahirana le commune vao mahazo an'ilay izy dia mbola izay ihany dia davondrareo atao amin'ilay izy hoe aloha ty amin'ny fanjakana no apetraka vola dia avy eo izy no mizara azy. Lavo nahitanteraka izay satria tombontsoa inona nanaovana an'ilay code minier ho any tombontsoa mba aoka avy any amin'izy ilay zavatra mivoaka amin'ilay minier avy any amin'ny fokontany avy any amin'ny commune dia ilay commune zany mbola verina ho taninandro ihany fa miandro izay hoe sitrapon'andriamanitra ireo vinona mba ho tonga ny anay zay tiny ty ambonina taona atao vao io tokony izay any hoe voaka vola tonga dikendainy commune tiny ny commune dia samy miala zanako ka zay zavatra misy zay dia nangataka suspension izy zany dia suspension egala miampy consile de vote hoe tsy maintsy zay ilayko suspension amiko satria ila nanaovana ny tiara vao suspension commune ny RD zany ny groupe parlementaire mangataka satria tokony efa andeha nitsangatanana efa be dehibe nanale na izy menakavy eo anagny manaky ala izy fa nonitratra ilay consile de vote dia tonga dia nangovotra daolo voaka dia izay ilay zavatra misy anaraka an'izay zany hoe tsy maintsy la versionny sena no ataoko aloha ho tsarainy tantaro. Araka izany miato ny fivoriana ary ny vory ireo solombavambahoaka izay ny ankamaroany IRD horairainy ijanonana ny toy ny fotoana ary nanazavany teboka mampifandiditra ireo solombavambahoaka ny ministry ny arena kibonytany izay teny an-toerana ihany koa. Ny ankamaroany ny fanamarina dia niokana tamin'ny somary fifamaliana eo amin'dia olona samihafa momba ny resaka artikla 290 ny tena lopana ny fa adihevitra zany a zay hitondraky ihany ny fanamaniana hoe raha ny fomba fanao a dia tsy ainy tsy maintsy aty amin'ny administration miniere no manao ny ordre de versement andreo ristourna nareo devance sarotra ho an'ny commune andretrarehetra any hoe ty misy vato mivoaka dia zao no valeur an'io fa tsy maintsy misy valeur internationale anaovana référence io dia miainga avy amin'io valeur internationale io a ny anaovana nydresena ny ordre de versement ana ristourna na redevance dia iny amin'izay zany mandeha mankany amin'ny fandraisam-bola percepteur perception au niveau régional moa izy ankehitriny zany. Tamin'n'ity tapany faharoa ny fivoriana ity niroso tamin'ny fandaniana ireo solombavambahoaka ary noraliany antenimeram-pirenena avokoa ireo fanovana folo nentiny antenimeran-doholona. Nivoaka ny hevitrany kosa Joas Eleonor solombavambahoaka ny vangaindrano noho ny tsy fitovinkevitra. Iny moa ny misy hoe unicité de caisse zany hoe rehefa miditra anaty kitapom-bola mpanjakana dia mifangaro amin'ny fidiram-bola mpanjakana rehetrarehetra ary iaraha-mahita iaraha-malala fa sarotra dia sarotra no iverenan'izany vola zany eny anivon'ny commune. Etsindanin'izany koa araka ny hitantsika teo a misy ny hoe rehefa misy ny fangatahana alalana hitrandraka eny anivo ny vondrom-bahoaka paritra ifotiny eny dia tokony akana hevitra ny eo anivo ny izany vondrom-bahoaka paritra zany a zay vao manapa-kevitra ny tompona andraikitra ao amin'ny ministera. Zavatra lanina eto nefany a dia mametraka hoe ny lehibe an'ny distrika no tokony hitarika ny komity izay a tompona andraikitra akana hevitra raha ny fiheverako nefa satria any fotony any anivon'ny commune na any anivon'ny faritra reny fitrandrahana ireny a dia tokony lehibe n'izany commune zany na ny lehibe n'izany faritra zany a no mitarika an'la komity. Araka izany mbola lavitry ny fitsinjara-pahefana ny zava-misy ankehitriny raha ity lalàna amin'ny fenarina kibonytany ity no jerena. Ny fanjakana ihany no manapaka izay afaka hitrandraka na tsia ny fanjakana ihany no mitazona ny vola sy manomeny kommuna izay tiana homena sy amin'ny fotoana tiana anomezana izany. Amin'izao fahalany ny lalàna izao takin'ny solombavambahoaka ny fanefana ny volan'ireo vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana ara-potoana fa tsy tahaka ny zava-nisy atr'izay mitohy mandraka kehitriny mba ahoana kosa ary a ny fomba nafainganantsika
Si andao avy tsika ny vola tena mba ho tonga any amin'ny commune, tsaiky tokony mba ho atao périodique ilay izy hoe isam-bolana ve sa isa-telo volana fa tsy hoe dimy taona ilay vola dia any foana efa tapitra mandà ilay maire teo a, tsy afaka manao asa fampandrosoana loatra noho izay a fahelana izay fandoavany ny any avy aty amin'ny fanjakana amin'ny verina mankany amin'ny commune izay. Tsy teny an-toerana nandray anjara tamin'ny fampandaniana ity lalàna ity ny filohan'ny kômisiona ny harena kibon-tany sy ny loharanokarena stratejika eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Ity volovolon-dalàna laharana aotraotra dimy bara telo amby roapolo sy roa arivo ity izay tsy hiverina eny anivon'ny antenimieran-doholona intsony fa hiakatra avy hatrany amin'ireo antanan-tohatra isan'ny tokony ampanan-kery azy.